tonga sao tanatin'ny 1950 ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTA no mahazatra isaky ny alina tahaka izao araky ny fanaratsika eto amin'ny ity fahitalavitra ity 1950 ny fotoana ny fampahalalam-baovao ireto ary ny lohateny izay ho velobelarintsika amin'ity alina ity. Misy mangataka ny fialan'ny lehibe ny faritra Iorombe no ity farany izay notondron'ny mpanolotsaina amin'ny Prime Ministre ao ambadika ilay orinasa mpitrandranka tsy manara-dalàna ao Andohany Lakaka. Hiditra antsihatra iady amin'ny Osika ny trano Printy Nasionaly. Isy ny fiarah-miasa amin'ny eo anivon'ny zandarmeria pirenena manomboka izao isoroana amin'ny alatromby noho ny fampiasana taratasy nombo sandoka. Nandefa fitaovam-piadiana ny Korea Atsimo ny Amerikanina iarovana amin'ny balafomanga izay alefan'ny Korea Avaratra. Tsy nahafaly ireo mponina any Korea Atsimo nefa ny fahatongavan'izay fitaovana izay. Idirantsika ary ny antsipriam-baovao mangataka ny fametram-pialan'ny lehiben'ny faritra Iorombe i Paolo Raolinarivo mpanolotsaina ny Prime Ministre. Ity lehiben'ny faritra Iorombe ity izay miaro ilay orinasa mpitrandraka ao Andohany Lakaka efa nahazo didy fampitsarana ny fitrandrahana avy amin'ny fitondrana. Maro ny tsy fanaran-dalàna miseho any amin'ity faritra ity ary efa fantatry ny tompona andraikitra eo anivon'ny fitsarana ny toerana izany saingy hodiny izy ireo tsy hita. Fanadihadiny Nardin Andrea Tsarafara. Mifamaofao be ny resaka any amin'ny faritra Andohany Lakaka iny momba ny ilay fitrandrahana ao Amparamitsyvalana izay mampifanolana n'ilay orinasa vahiny tonga mitrandraka any an-toerana sy ireo mponina. Nandiso ny fanambarana nataon'ny lehiben'ny faritra Iorombe omaly niaraka tamin'ireo bentanana tany an-toerana ny amin'ny fisian'ilay fitrandrahana ao Andohany Lakaka izay androany ny iraka avy amin'ny Prime Ministre. Nanambara ity farany fa tsy tokony hiadinkevitra intsony ny nanafoanana ity fitrandrahana ity satria efa nisy ny didina avoakan'ny fitondrana izay nosoniavany ny ministra ny Arenakebon'ny tany fa miato aloha ny fitrandrahana. Mivadibadika amin'ny teny nomeny lehiben'ny faritra raha ny fanazavana hatrany ka mitaky ny ametrahany fialana ity iraka avy amin'ny Prime Ministre ity. Betsaka no mety very fihinanana raha toka miato tanteraka ny fitrandrahana raha ny fanazavana hatrany satria ny akamaroan'ireo olona mahitahita any amin'ity faritra ity dia ao ambadika ity orinasa mpitrandraka ity avokoa raha ny fanazavana hatrany. Fahasahinana nataon'izy ireo ny mba hijeren'ny mpitondra any ambony ireo olona milaza ho manam-pahefana nefa mampijaly ny vahoaka mandinika. Aoko hitsangana masahe mitsangana sana mitsangana koa izay tsy faly amin'ny zavatra ataonay izao fa ho hitan'ny vahoaka fa ianareo mpanolo le mpamosavy malemy ianareo ny mpamahandalitra ny filohan'ny Republika sy ny Prime Ministre izay mianohitra ny zavatra teneniko zao hoe tsy tia famarina neto Madagasikara dia izy zany ny fahavalo-pirenena fa mialokaloka ao anaty gouvernemanta mialokaloka ao anatina région io moa zao dia ny chef de région zao dia afabaraka reny lahy koa tsy dia za malahelo azy fa dia afabaraka tena afabaraka satria 1 milliard avy atakarinao ny bara marobe anatin'ny région Iorombe io dia zay zavatra sahala amin'izay zany azanao le fitiavatena hoe mijoroa nanarovanao vazay koa mijoroanao ny marina. Ankilany dia nanipiresaka ho an'ny ministeran'ny fitsarana ihany koa izy ireo ny anokatra fanadihadiana amin'ireo raharaha nanomboka ny taona 2024 no nakaty izay nitazonana olona maro tany an-toerana ka tsy mbola voatsara hatramin'izao. Betsaka ny tsy fanarahan-dalana mitranga eo amin'ny sehatra ny fitsarana any amin'ity faritra ity ary miantso ny fitondrana fohibe izy ireo hijeriny zava-misy ary anetsika ny raharaha rehetra izay nodian'ny tompona andraikitra any an-toerana tsy onjerena ka ny akaiky indrindra amin'izany ny fiparitahan'ireo karapanondro sandoka ao Ilakaka izay efa fantatry ny tompona andraikitra tsara ny fisian'izany saingy tsy misy ny fandraisana andraikitra raha ny fanazavana hatrany. Ity tena zava-doza mitranga ao anatin'ny faritra Iorombe karapanondro sandoka ao amin'ny fitsarana ity dossier ity efa orotaona théorie tsisy toy ihany ity ao amin'ny fampanoavana raha mijery nareo misy karapanondro 2018 atao anatin'ity karapanondro ity mampametra-panontaniana le izy ny fitsarana tompo dia natao anentsika ny zavatra tahaka an'izao tsy misy fanadihadiana na ray azy ity raharaha ity fa dia nampirimina tanteraka karapanondro sandoka 900 no niparitaka atao Andohany Lakaka tsisy toy antsony ty raha ty fa arrivé somatsara ary enregistré ao amin'ny parquet ny olona mitory an'ity zavatra ty. Ty sommation ana huissier reo olona reo mihitsy no milaza fa tsy lavitondrona tsy soniany natao tamin'ny karapanondro. Raha tsy ivona dia fanandravana fananana maro ny fisian'ity fitrandrahana ao Andohany Lakaka ity ary amin'izao fotoana izao dia mbola misy ihany ny fandrahonana atao amin'ireo mponina any an-toerana raha nitatitra voaray. Ajantsika hatreo no mikasika aneny fa lafomba voafa kosa. Anisan'ireo lalam-pirenena mampikaikaika ny mpampiasa lalana ny ampahan-dalana. Mampitohy any Ambilobe sy Antsarana ny renivohitra ny faritra Diana amin'ny lalam-pirenena fahaenina. Iny ampahan-dalana iny izay matetika simbana dia misy ihany aza ny fanamboarana indraindray. Ny vondrana Europeanina amin'ny alalan'ny FED na ny teti-bola Europeanina momba ny fampandrosoana no amatsy vola ny fanamboarana io ampahan-dalana. Mampitohy any Ambilobe sy Antsarana an'io. Fanadihadiana.
Anisan'ireo lalam-pirenena atao tsy mampiraiky loatra ny fanamboarana azy ity ampahandalana mampitoy any Ambilobe sy Antsiranana amin'ny lalam-pirenena fahaenina ity. Mandavataona mantsy dia simba foana io ampahandalana mirefy 30 kilometatra io, na dia misy ihany aza ny fotoana anampitapenana ireo faritra tena ahitana fahasimbana amin'izany ampahandalana izany. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa fanamboaran-dalana lalam-pirenena eto Madagasikara io lalana Ambilobe Antsiranana io, efa tokony tamin'ny taondasa, kanefa efa nisy ihany koa ny fanambarana fa tsy afaka hirosoana izany fanamboarana izany raha tsy amin'ity taona 17 sy 20 ity. Fa matsimbola avy amin'ny vondrana Eoropeanina ao anatin'ny FED andiany faraka 12 mantsy ny teti-bola ho ampiasaina amin'izany, izay mitentina 20 tapitrisa euro na manodidina ny 4,4 alina sy 3 tapitrisa ariary. Misy promesy ihany promesy zay dradradradrainy fanjakana ary mino fa ho atao amin'izay ngamba hoe atao ny Ambilobe Vohimaro, Ambilobe Diego dia Ambilobe Ambanja atao. Fa ny tena an'izany tsika fa Ambanja ny Tsoifa manomboka Simba hoe tena fa ho lasy io raha fa tsy jerena io route nationale 6 zany tiako tenenina amin'izay fa zay zany ny adiny io hoe mamanao izy aingane zay ny mba tokony fanaovana politika vaovao miova fo amin'izay zay zavatra tenenina dia mba atao hoe zay miova fo dalo ary mahay miova fo olona endry miova fo. Amin'izao fotoan'izao dia efa nampitapenana ireo faritra tena ahitana fahasimbana tanteraka no hirosoana amin'ny lalam-pirenena fahaenina eo anelanelana Ambilobe sy Antsiranana iny. Mirongatra ny osika amin'ny taratasin'omby na ny FIB amin'ny faritra. Mitaraina araka izany ireo mponina satria betsaka no veroa mivokatra izany. Ankoatr'izay nefa dia olana mbola mianjady ny mponina sy ny tantsahany amin'ny faritra sasany ny alafiny ity taratasin'omby ity, izay efa hitovy amin'ny vidina omby iray mihitsy. Manoloana izany indrindra no mahatonga ny trano printim-pirenena hiroso amin'ny hetsika ampihenana ny osika amin'ny taratasin'omby. Fanadihadiana Irova Rarimanana. Ankoatra ny fanafihan-dahalo izay mahavery ny ombon'ireo mponina maro any amin'ny faritra dia isan'ireo tranga mpiseho ankoso ny drongatra tato ato ny fisian'ny taratasin'omby sandoka. Ny taratasin'omby sandoka izay miparitaka ary efa misy mihitsy ny mpivarotra voatokana amin'izany. Raha ny tatitry ny eo anivon'ny trano printim-pirenena izay misahana ny famoahana ireo taratasin'omby anefa dia ny 700 ny tranga nalatr'omby atao amin'ny firenena no azo vahana amin'ny resaka taratasy. Izany hoe raha vao marina sy voara-maso ny osika amin'ireny taratasin'omby ireny dia azo antoka fa tafaverina amin'ny tompony omby voaroba. Araka izany, afaka mandray anjara amin'ny ady eo amin'ny alatr'omby ihany koa ny trano printim-pirenena ka isy araka izany ny fiaraha-miasa eo amin'izy ireo sy ny zandarmaria-pirenena manomboka izao. Hevitra ny trano printim-pirenena miaraka amin'ny zandarmeria firenena malagasy fa ifanometanana hiara-iasa hiadina amin'izany osika izany. Ny fiaraha-miasana ny zandarmeria nasionaly sy ny trano printim-pirenena io dia isy lafiny maro, eo ny resaka partage na information, eo koa ny fiaraha-miasa amin'ny resaka information, fa ny tanjona anatin'ilay izy dia ho fanafoanana ny resaka osika izay mampikaikaiky ny vahoaka, ny tantsaha indrindra amin'ny resaka omby. Io maro ny fitarainana voaray taty amin'ny trano printim-pirenena na tany amin'ny zandarmeria-pirenena. Misy ny délégué d'arrondissement taraina, ao ny tokony andraikitra isan'ambaratonga ny any amin'ny faritra, ka ny fahaenoana an'izay sy ny fahitana ny fironga sy ilay izy izay tena nirongatra tato ato, izay nahatonga an'ilay fiaraha-miasa izay napetraka. Ankoatra izay ihany koa dia mampitarana ireo mponina sy tantsaha any amin'ny faritra sasany ny fidangan'ny vidin'ny taratasin'omby. Mahatratra 4 ariary mantsy izany any amin'ireo faritra sasany raha toa ka 5,9 alina no hakana azy ety amin'ny trano printim-pirenena. Raha ny fanazavan'ity talen'ny trano printim-pirenena ity ihany koa dia isan'ireo antony mampisy ny osika eo amin'ireo taratasy fanjakana toy ny taratasin'omby ny tsy fandraisan'ireo isan'ambaratonga ny andraikitra. Amin'izao fotoana mantsy misy orinasa lehibe mahavita manao karazana taratasy osika toy ny taratasin'omby, ny taratasy tsolika sy ny fitomboka sehampanjakana mihitsy. Antony izay tokony hanamafisana ny fampiarana ny lalàna mifeny fanotana taratasy fanjakana raha ny nambarany hatrany.
Fanitrangana fanafian-dahalo alina natao amin'ny commune Ibity Antsirabe faharoa. Olona iray no namony ainy tamin'izany ary omby roa no lasan'ireo dahalo. Tao amin'ny fokontany Ampopo no nitrangan'izany omaly tokony tamin'ny 10 alina tafavoakan'ireo olon-dratsy ny omby 4 tao an-tanàna. Saingy ny roa ihany no tena lasan'izy ireo. Nisy ny fifanjevona teo amin'ireo fokon'olona tany an-toerana sy ireo dahalo. Ka tamin'izany no nahafaty ny iray tamin'ireo fokon'olona. Efa nidina any an-toerana ny zandary sy ny ben'ny tanàna ny Ibity ny maraina teo. Ary nona fa mbola isy ny fanampim-baovao azontsika avy amin'ireo tompon'andraikitra any an-toerana ireo. Hatreto dia mbola tsy nahitana vahaolana maharitra ny tsy fandriam-pahalemana eto an-toerana na an-tanan-dehibe zany na any ambanivohitra. Mirongatra ihany koa ny fitsaram-bahoaka tato ato. Raha nambarana ny fikambanana Zagasy dia tsy misy afa-tsy ny fakakevitra any amin'ny vahoaka eny amin'ny fokontany no ahafahana mitady vahaolana maharitra amin'izany ny tsy fandriam-pahalemana izany. Patrick Eliano mitondra ny fanadihadiana. Hitandrongatra ny fitsaram-bahoaka tato ato ary efa manerana ireo faritra eto amin'ny nosy mihitsy no nahitana izany. Teo ihany koa ny fankanan-keriny sy ny fanafiana amin'ny tambasy izay andatsahana ain'olona indraindray. Mangany fotsiny ny asan-dahalo izay miamahazo vahana any amin'ireo toerana somary ambanivohitra. Ireo rehetra ireo dia mampiseho ny tsy fandriam-pahalemana eto an-toerana izay mampatahotra ny rehetra. Hatreto anefa dia tsy mbola nahitam-bahaolana maharitra izany tsy fandriam-pahalemana izany. Raha ho an'ny fikambanana Zagasy Samandroso dia tsy misy afa-tsy ny fakan-kevitra amin'ireo olom-pirenena no ahafahana mametraka ny vahaolana amin'izany tsy fandriam-pahalemana izany. Ireo mponina eny amin'ny fokontany no iangany izany ary efa fokontany maro no nakany fikambanana hevitra manoloana ity tsy fandriam-pahalemana ity. Raha tsika malala fa tena lasa fahasahiranana be ary efa tsy araka mitandro filaminana ntsony lay fametrahana ilay fandriam-pahalemana. Dikan'izany hoe zay koa mametraka ilay fomba fijery hoe mitaky fandraisana andraisan'olom-pirenena ny raharaha eto amin'ity firenena ity dia niditra zay naka ny hevitry n'olom-pirenena makasika an'izay fandriam-pahalemana zay alohan'ny rosona makany amin'ilay hoe inona ny tokony atao ametrahana izay fandriam-pahalemana zay miainga avy any fotony dia nanao an'ity fanadihadiana ity zay fakakevitra izy ity fa tsy fanadihadiana araka io voasoratra io dia hoe raha ny hevitrao non ilaina ve raha ny hevitrao ny tokony hanasiana dinika momba ny fandriam-pahalemana eto amin'ny fokontany misy anao. Zany hoe araka an'ilay zavatra fanotenenay foana hatramin'izay dia hoe tsy misy zavatra tokony ho azo atao eto raha tsy miainga avy any fotony. Entsakilany dia manana ny fahitany sy ny fandraisan'ny raharaha Claudine Ray izay mamonjy any koa ity fikambanana ity. Tsy tokony asiana resabe intsony hoy ny fikambanana Zagasy Samandroso ity raharaha ity izay mety anakorotana ny saim-bahoaka ary toy ny raharam-pitsarana rehetra ihany koa izany. Ny famerenana amin'ny filaminana izay katsahin'ny rehetra no tokony masoana raha ny fanazavana hatrany. Fa ho anay atao anatin'ny fikambanana Zagasy izay olona mbola na fikambanana syndika mbola miresaka ny raharaha Claudine io dia ho anay pikarama izy zay. Sao dia ilay tsy fisimy mangarahara mahatonga ny olona taxi teny. Raha tsy misy mangarahara fantatritsika ny toerany Claudine izay mamonjy eto amin'ny firenena. Tsy ho tamin'io toerany io mihitsy raha tsy nisy mangarahara. Ary raha ny fanjakana nanao hoe tsy ho samboriny tsy voasambotra io. Fa ho anay zany dia hoe navela ny asa ankalalahana ny biankoa dia leo izy asa ankalalahana. Tsy hijanona treo amin'ireo fokontany efa nangalakevitra ihany ny hetsika ataon'ny Zagasy fa hitoy amin'ireo fokontany maro eto an-drenivohitra izany. Raha ny fanazavana ihany koa dia ny eto an-drenivohitra no atao fitaratra amin'ity hetsika ity. Rehefa milamina mantsy ny eto ampovoantany dia manaraka ho azy ny filaminany any amin'ny faritra. Mbola vitsy ny malagasy no mahatakatra saram-pandidiana amin'ny aretina maro samihafa noho ny alafony ny vidim-panafody. Anisan'ireo manatanteraka hetsika fitsaboana sy fandidiana maimam-poana ny fikambanan'ny mpitsabo Médecins de l'Océan Indien. Anampiana ireo marary mila fandraisana an-tanana kanefa sahirana. Azo tombony indray araka izay amin'ny volana Mey izao ny ao Moramanga. Isy mantsy ny hetsika fandidiana sy fitsaboana maimam-poana ataon'ny fikambanana. Ka mpitsabo miisa 50 ireo andray anjara amin'ny fanatanterahana ny hetsika sy andray an-tanana ireo marary any amin'ny hôpitaly any an-toerana. Manomboka amin'ny areti-maso sy ny nify hatramin'ireo aretina maro samihafa no sahaniny izy ireo amin'izany. Tsy vitan'ny fitsaboana ihany koa fa isy ny fanofanana ireo mpitsabo any an-toerana ary fampianarana ho an'ireo ankizy momba ny fikojakojana ny nify. Hetsika andiany faha-80 ity ataon'ny Médecins de l'Océan Indien ity eto Madagasikara. Ary miisa 5 alina sy 4 ireo efa nisitraka izany teto amin'ny firenena. Fanampanazavana.
Donc ty mission ty zany ohatran'ny Moramanga raiky amby 20 zany ny missionnaire zay tsabo olona maimaimpona ny Moramanga amin'ny resaka chirurgie ao, resaka nify, resaka maso, ny toutes spécialisations confondues. Voilà. De folo andro no petrahana ihany ny objectif any amin'ny 12 000 any no tsabonay maimaimpona. Ny 570 isanjaton'ireo tanora hiditra eo amin'ny sehatry ny asa no tsy manana ny traikefa takiny ny mpampiasa. Izany tranga izany izay mampakatra hatrany ny tany tsy fananana asa eto Madagasikara. Tsy misy afa-tsy ny fampiofanana ireo tanora ireo ihany anefa no ahafahana mampiaina izany tany ny tsy fananana asa izany, indrindra fa ireo eny amin'ny sehatra tsy miankina. Fanadiadiny Patrick Elia. Isan'ny masotsivana takin'ireo mpampiasa ho an'ireo olona mitady asa, indrindra fa ireo tanora vao nahavita fianarana ny traikefa hoentin'izy ireo miditra eo amin'ny sehatry ny asa. Ny 70 isanjaton'ireo mpitady asa nefa no tsy mbola manana traikefa amin'ny asa izay tadiaviny. Izany tranga izany izay mampiakatra hatrany tany tsy fananana asa eto an-toerana, indrindra fa ho an'ireo tanora vao nahavita fianarana. Aman'arivo nisy taona nefa ireo tanora vao hiditra amin'ny tontolon'ny asa. Tato anatin'ny 3 taona farany ihany koa dia nahitana fihenana ny tany famoronana asa amin'ny sehatra asa rehetra. Andaniny anefa dia maro amin'ireo mpiasa ao amin'ireny orinasa tsy miankina ireny ihany koa no tsy mbola manana traikefa feno. Manoloana izany dia isy ny vinina izay hanofanana ireo mpiasa amin'ny sehatra asa rehetra izay tafiditra ao anatin'ny Fonds de formation professionnelle, ka ny sehatra tsy miankina no azo tombony lehibe ao anatin'izany. Ity tetika asa ity izay hanome lanja ny fampananana asa ho an'ny rehetra ary ampitombony traikefan'ireo mpiasa mba ahafahana manana vokatra tsaratsara kokoa. Raha ny fanazavana dia ilaina ny hitsonjovana ny tahirim-bola ho an'ny fampananana asa. Mitsena ny asa no tanjon'ny fanabeazana zany zao. Ankehitriny nefany iarahantsika malala fa isika indrindra isika tanora dia mbola tsy tafiditra atao anatin'izay le fampiarana les politiques sectorielles de l'éducation ketriketrehana amin'izao fotoana izao zay dia ny fiainan'ny orinasa nefa tsy maintsy alefa ka io le vokatry ny lovany novaintsika tamin'ny fanabeazana hatramin'izay io zany no anisany ilana fanorotana ny fahaizany. Ny akoatran'izay dia ireo le mpiasa efa ny am-perinasa. Manoloana izany anefa dia isy ihany koa ny fandraisana andraikitra ataon'ny sehatra tsy miankina. Ny ray isanjaton'ny andovana ankaraman'ireo mpiasa no arotsaka ao anatin'ity tahiry Fonds de formation ity mba ahafahana manatsara amin'ny fampiofanana. Fampiofanana izay iompana amin'ny sehatra asa maro samihafa. Ka saina ny atomboka amin'ny taona 2024 ity tetika asa ity izay iaraha miasa amin'ny AFD. Lafa mavao hafa kosa ny fantoka tamin'ny fitondrana ireo mpianatra hitsidika ireo vakoka sy orinasa eto Antananarivo renivohitra ny classe verte nataon'ny CEG Anosiala. Ankoatra ireo toerana manan-tantara sy valan-javaboary teto an-drenivohitra dia nosafidin'ny tompona ndraikitry ny sekoly ho tsidian'ireo mpianatra ihany koa ny teto amin'ny groupe pré izay misy ny orinasa RTA ny andinindininy izay avy hatrany. Miaraka amin'ny Rova Raramanana. Afaliana ny andreto mpianatry ny CEG Anosiala ireto nahita ny orinasa RTA ny alatsinainy teo. Voarainy zareo daholo izay hevitra be dia izay dia samy mifampizara hoe ianona mandeha mitady an'izay vaovao izay. Nahagaga azy ireo raha teo ny nahita mivantana ireo mpanentana fahitan'izy ireo amin'ny fahitalavitra. Notetezan'ireto mpianatra ireto ihany koa ny birao sy ny toerana fanaovan'ny ekipan'ny RTA fandaharana samihafa. Eto le mpanao gazety no mipetraka mety eto tadidanareo tsika tatsin'ny razanatsiva teo dia zany teo amin'ilay micro dia mamaky an'ilay taratasy. Raha ny fanazavan'ny talen'ny CEG Anosiala dia betsaka amin'ireto mpianatra ireto no mbola tsy niakatra teto Antananarivo renivohitra na dia tsy mifanalavitra ny misy azy ireo aza. Antony nahatonga ny tompon'andraikitra hisafidy ny hitondra azy ireo hitsidika ny Antananarivo tao anatin'ny classe verte nataon'izy ireo ary isany no safidin'izy ireo ka namaly ny etaetany amin'ny fitsidiana ny groupe pré misy ny radio Antsiva sy ny vondra ny gazety l'Express de Madagascar, ny Ecoprime ary ny radio Tanas ny fahitalavitra RTA. Sorana ny DG-ny Andriamatoa DG-ny RTA nanokatra ny varavaran'ny toeram-piasany ho an'ny CEG Anosiala satria tapakandro tontolo izay tatao amin'ity toerana ity.
Ary rotiny eto ihany koa ny fisaorana ny lehibean'ny groupe Préa zay taritiny Andriamatoa Edgar Razafindrava izay nanokatra amin'ny varavarana anay ary nanamora ny fiaraha-miasa teo amin'ny siège social dia isaorana be dia be ny fandraisana andraikitra sy ny fiaraha-miasa ho an'ny fampandrosoana ny fampianarana. Mbola maro amin'ireo mpianatra ireto anefa no tsy manana fahitalavitra saingina izany azy na tsy aro afa-posina azo tombony avokoa ireo mpianatra ny CEG Anosiala tamin'ity fitsidihana ity. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Ireo maresaka ny ivelany any Frantsa, herinandro sisa ny fotoana ananan'ny kandida roa anaovana fampelezan-kevitra mialohan'ny rosoana amin'ny ady hevitra mivantana any Korea Avaratra mba hiarovana ny andrana nokleara ataon'ity firenena ity dia nanaparitaka fitaovana miaro amin'ny balafomanga any Korea Atsimo Etazonia ary any Irak ny findra tany antsinanan'ny Mosul ny tafipanjakana irakiana ahafahan'izy ireo mifanandrana amin'ny fanjakana islamika. Eo amin'ny sarany France 24 no hitondrany Mikael Ratsimbazafy ny famintinana ireo maresaka iraisam-pirenena ireo. Le projet de M. Macron, c'est un projet fratricide. Efa samy niakatra teo amin'ny fahitalavitra ireto kandida roa reto, ka i Marine Le Pen tao amin'ny TF1 ary Emmanuel Macron kosa tao amin'ny France 2. Mifanohitra tanteraka ny hevitra izy ireo nandritran'izany. I Marine Le Pen izay nilaza fa nitetikasany Macron dia mamono ny mpiarabelona aminy satria manary ny fiarahamonina tsirairay sy tsy mitsinjo ny mpiasa ao an-toerana. Manohitra tanteraka ny foto-kevitra Macron araka izany Marine Le Pen ary namely mafy azy ka nilaza fa izy irery ihany no afaka manova ny fiainan'ny vahoaka frantsay. Mitety toerana maro any Frantsa koa Emmanuel Macron raha nambarany ary nilaza fa nitetikasany Front National dia tetikasa ara République. Le terrain au venteur de partout les Sud-Coréens, des heurts, vous le voyez, ont éclaté entre des manifestants. Tsy nahafaly ireo mponina tao Korea Atsimo ny fahatongavan'ity fitaovam-piadiana tahady nentina tamin'ny fiara vaventy izay nalefa ny Amerikanina hanampiana ity firenena ity. Ity fitaovana ity izay natao iarovana amin'ny tifitra balafomanga ataon'ny Pyongyang izay matety piseho na dia eo aza ny fandrarana ataon'ny firenena mikambana. Efa nifanarahan'ny firenena roa tontany momba n'ity fitaovana ity tamin'ny volana Mars. Afaka manakana sy manimba avy hatrany ny tifitra balafomanga lefa ny fahavalo ity fitaovana ity ary miaro hatramin'ny 200 km manodidina sy 110 km miala avy any ambany. Isan'ireo manohitra izao fihetsiky ny Amerikanina sy ny Koreana tatsimo izao i Chine. Atahorana ihany koa amin'izao fotoana ity toetra raha ity satria isaky ny manao andrana tifitra misila ny Koreana Avaratra dia tsy maintsy mamaly izany avy hatrany ny Amerikanina. Point d'impact, l'information. Il s'agit d'une avancée majeure, le quartier de Tenek étant le... Isan'ireo tanàna lehibe ao Mosul i Tebek, tanàna izay tsy namelan'ireo jihadista ary tena mafy ny fiambinana tao. Amin'izao fotoana izao dia efa lasa nitafika irakiana tanteraka ity tanàna ity ary izy ireo no mifehy tanàna ankehitriny. Nanaiky kosa ireto tafika irakiana ireto fa nanano sarotra ny ady saingina izany aza efa milamina izy amin'izao fotoana izao. Hiezaky nitady fomba fiasa vaovao koa nefa izy ireo mialoha ny fanandrinana indray amin'ny vondrona fanjakana islamika sy ny jihadista. Encore nettoyer les Lalao lehibe ny manasa-dalan'ny Coupe de France annual eo amin'ny PSG sy Monaco fa efa tafita amin'ny famaranana kosa omaly Angers nadresany Gengemp any Angleterre indray. Kely sisa dia voaositra fa ny enina no tompon-daka indray Chelsea ary any Espagne efa very tanteraka ny fanantenana. Ho amin'ny anara-boninahitra ho an'ny Atletico resy indray izy omaly teo amin'ny kianjany mihitsy. Konira kotana miarana. Edinson Cavani nanalava ny fotoana ilalovany amin'ny PSG indray hatramin'ny taona 2024. Matsiaro sambatra ity Uruguayanina ity miaraka amin'ireo mpanohana mendrika sy ity tanàna mahafinaritra ity. Ny Parisianina izay ikendry ny Coupe de France safaraka amby folo ho azy. Tamin'ny lalao faran'ny PSG sy Monaco dia nandresina zava efatra noray ny Parisianina teo amin'ny famarana Coupe de la Ligue. Amin'ity indray mitoraka ity kosa nefa roa voalohany eo amin'ny Ligue 1 izy ireo ary eo na manasa-dalana Coupe de France. Leonardo Jardim mihevitry ny andahatra ekipa B tsy mino izany kosa Unai Emery.
tsy maintsy miady mafy nefa i Paris ninninina endriky Monaco eo ny parisianina za ikendry ny famaranana fahadimy ambin'ny folo azy tanjona ho an'ny Monaco ny azony amboara faraky ambin'ny folo amin'izay izy no ekipa nahazo anara-maninahitra be indrindra tamin'ity Coupe de France ity fa toy izao aloha no mety raika ambin'ny folo ijoro voalohany ho an'ny Monaco be dia be ny fiovana manomboka aty am'Penderatory de Sanctis envody laharana ohatra ahitanandry Roger Diallo hatramindry Raki eo afovoany ahitanandry Ndora Massé Mouyumba fa namboariny Angers roa no ohatra igangan teo amin'ny manasa-dalan'ny Coupe de France nafinaritra ny mpijery nyty ekipa isan-kely teto-bola indrindra amin'ny Ligue 1 ity ny fahombiazana enimpolo taona taorin'ny atrehan'ny famaranana farany dia tonga indray ny Angevin tambolona matiny Thomas Mangani aloha mendrika ny fiakarana amin'ny famaranana ho an'ny Angers namily penalty ihany koa Alexandre Letellier tsy naomby ny daka ny Briand sakiana sala teo minitra fahasivy amin'ny valopolo taty amin'ny fotoana fanampiny dia nahafaty indray Toko Ekambi ho an'ny Angers safinoniky ny hafaliana ireo mpijery rehetra fa efa akaiky kely ny anaram-boninahitra fahaenina ho an'ny Chelsea ny Blues za nandresany Southampton 4-0 tao Stamford Bridge Eden Hazard nanokatra ny isa rehefa nahazo tolotra tsara avy amin'ny Diego Costa ity lohalaharana ity zay homme du match namarana ny fahaiza-mihetsika teto nafinaritra vitan'ny Londonian bola fahasivy ambin'ny folo ny matiny Diego Costa iny eo amin'ny filaharana dia mitarika miariary any aloha hatrany Blues manatombo isa fito alohan'ny Tottenham fahatelo i Liverpool eo alohan'ireo Manchester anankiroa fahafito kosa Arsenal tsy ampilalao telo mbola any aorian'ny Everton tsy ho tompon-daka intsony kosa Atletico taorin'ny fahareseny ray ny ohatra nanoloana Villarreal tao amin'ny Vicente Calderon bola tokana matiny Soriano tany minitra faharoa amin'ny valopolo nangidiny rora ho an'ny Diego Simeone sy Antoine Griezmann ankehitriny Colchoneros dia efa tara isa fito any aorian'ny Barça sy Real. Zay tompoko lasy tompoko vavy ny mamarana ny 1950 tamin'ity alarobia alina ity mametraka ny velomamandra presaka indray ny tenako amin'ny rampitso amin'ny ora mahazatra ny 1950 no farany fa ny fampitambavao anatin'ny www.rta.mg dia mbola mitohy velomaro tompoko.